Faly miarapantsika tsirairavandray sy tia alatsinainy maraina fa 18 volana novambra ity manona fisaovan'ny tompo aminao izay manaraka tsy tapaka ihany koa ny tenin'Andriamanitra eto. Irina dia hitondra hery ho anao mandrakariva izany. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofinainan'io dia hivavakisika. Ianay tsara andrizan-danitra atolotra ianao ny deran'ny lasa ny asa sy ny voninahitra. Saotra anao izay fa tombontsoa lehibe indray no ananay miaraka aminao anio dia ny fandinihana ny teninao. Sokafo ny famampananay ka mba handraisanay an'izany ampahatokiana sy ampanetsetena aoka ianao hiasa eo amin'ny fonay tsirairay avy aminaran'i Jesosy amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe maneho ny taratra ilay masoandro ny fahamarinana. Nalaina amin'ny Asina Apôstôly 5:2-2 manao hoe ary izahay dia vavolombelon' izany zavatra izany ary ny fanahy masina koa izay fanomen'Andriamanitra ny manaiky azy. Amen. Tian'Andriamanitra raha manao ampahatokiana ny adidiny ny membra ny fiangonana tsirairay. Tiany ny atsapahan'izy ireo ny andraikiny ary tiany ihany koa ny hanjaka ny rivo-piainan'ny lanitra ao amin'ny fanahy. Tokony haneho an'i Kristy isika tahaka ny nanehoan'i Kristy indray. Tsaronan'i Kristy ny fahamarinany ny fahotana fa isoriny aloha ary ataony eo amin'ny toeran'izany ny fahamarinana. Rehefa voadio ny fahotanao dia ho loha lalanao ny fahamarinan'i Kristy ary ho vody lalanao ny voninahitry Jehovah. Iandany tanteraka amin'i Kristy ny hery miasa mangina avy ao aminao amin'izany fotoana izay ary tsy hifantoka amin'ny tenanao intsony ianao fa nao an'i Kristy ho ivo dia ho tsapanao fa mpitandrina ny fahamarinana masina ianao. Rehefa tsaronao fa nandony sandany fanavotana anao sy ny hafa tamin'ny rany Kristy dia hanetsika anao izany ka ho raisinao ny famirapiratany fahamarinany mba nehoanao ny tarany eo amin'ny lalan'ireo izay manodidina anao. Ilaintsika ny mandray ny fanahy masina. Ny fanahy masina manko no mpampionona izay nampanantenan'i Kristy tamin'ireo mpianany fa hampatsiahy azy ireo ny zavatra rehetra nolazainy taminy. Aokary isika tsy hijery ny tenantsika intsony fa hibanjina n'ilay mpanome ny fahatsarana rehetra. Tsy misy olona mahay manatsara ny toetrany. Izaho izany tsy afaka mahay manatsara ny toetrako ary ianao koa tahaka izany. Tsy maintsy makeo amin'ny Jesosy arak'izay toetrantsika isika ka maniry tanteraka ny odioviny amin'ny petina amin'ny fahalotoana rehetra ary ihany koa handray ny fanomezana tolotra antsika dia ny fanahy masina. Amin'ny finoana velona tsy maintsy amikirantsika ny teny fikasana satria io izy manao hoe na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panala ary na dia mangatrakatraka tahaka ny sily aza dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Izao ny tsarovy amin'ity anio ity tokony ho tahaka ny miaramila mahadoko tokoa isika izay mandeha eo ambany faneva voapetin-dran'ilay Emmanuel Andriana. Fantatry ilay kapiteniny famonjena antsika ny drafitry ny ady ka hanoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalany. Amen. Tompo mahalala ho irinay tokoa izany raha ho tanteraka ny fiainanay ary ho diovinao tokoa ny hoe sorinao ireo tsy mety rehetra ao anatinay ary na dia tahaka ny jaka tokoa aza ny fahotanay dia ho fotsy tahaka ny oram-panala noho ny fahasoavanao aminaran'i Jesosy. Amen. Happy